Misy tournant zay zao aloha, de efa misy virage, de efa tsisy, satria ny autorisé mivarie à 90 ary no limite hatramin'ny 200 kilomètre heure. De raha vao misy zao le sauterelle centrifuge, raha mandeha mafy mety mampivadika tôbily, ka tokony tsisy tournant aloha. Ndraiky mifandroa ndray fahitako azy, de zao autoroute zany trois voies minimum, ary plus voie raika fanaovana entrée inter asaina misy ny panne. Ny voie voalohany le mandeha mafy, supérieur ataoko 50 kilomètre heure, fandroa 220, 90, ny eo sady dépassement, fahatelo le tôbila tena tsy afaka. Ka raha vao tsy mifanena zay, tsy autoroute filaza fa vola rocade, satria raha autoroute zany koa de misy tena limite de vitesse, misy bande anakaroa eo amy 10 kilomètre eo 20, satria arakaraka le vitesse de freinage manaraka bande manaka roa anao isany any ivelany rehetrarehetra zay normeran'zao tontolo zao. Misy an'izay ve le izy? Efa amin'ny alina ndray misy tube fluorescente isaka ny 100 mètre. Le azo ny fanarahana an'zany hoe exécution budgétaire zany de tsy misy mihitsy, fa atao fotsiny satria teren'ny lalàna hoe misy loi de finance, fa rehefa aveo izy dia manao avelan'izay, ka tsisy mahafantatra mihitsy io fena tsefatsefany eny hoe zao milliard ony hoe zao million de euro ny tetibidy milalana io, vola inona le izy de mitovy aminareo ihany zahay fa nefa zany tsy fitondrana misy lalàna io. Zay ny ilanany lalàna e, lalin'ny Assemblée nationale, de ho fantatry ny vahoaka ray amanontolo hoe ay zany tsika anao lalana de zao million de dollar ny ilayntsika na inona, de avaiza daholo io vola io, fa tsisy malala zany. Ny antainareo azy ao, za zao gagaga mihitsy hoe moa tsy fantatritsika malagasy zany, tena tsy fantatritsika. Ny zavatra misy zany dia ny hoe le tam'le voalohan'le fitsidihana zareo le tonga teto, fitsidihana iny fa tsy fitokanana, sao de diso eo tsika, fa tam'le fitsidihana iny de nisokafana aloha iny, fa rehefa avy eo am'izay mitohy zany lay fanamboarana, de mikatona indray le an'le apahany ary aloha ary. Zany hoe tsy 8 kilometatra ndray. Zany hoe tsy 8 kilometatra zany izy amin'ny akapobeany, de eo masadaikatra ny olona zay efa tonga any aloha be any, efa mahafaka an'le 8 kilometatra zany, mba hoe hitohy makany tampony eo, de tsy maintsy miverina indray aty amin'ny rocade. Verina rocade. De verina rocade ndray, de mitsofoka aty amin'ny somandrak'izay indray, de iny le mivoaka ary atsofinondry ary. Ny lalana zany rehefa hoe sokafana ho an'ny daholo be, de zay mihitsy le izy ohatra malasa saina maneritreritra foana e, hoe natao sokafana ho an'ny daholo be mandra-pahoviana, sa tonga de hoe rehefa apetraky nareo efa ampiasaina io le izy ny amin'ny akapobeany? Rehefa tena jerena, onona saina feno azina tsy manaraka an'le fenitra e, tadio tsara fa tsy itsika tena mpanaraka code de la route zany sy mijery panneau de signalisation, tsy misy an'izay aloha eny, sao tsika de mirimorimo eny, de misy omby mitrifana tampoka eny, na misy olona miampita, satria be de be eo. Misy olona miampita eny, misy olona miampita. Be de be mihitsy ny olona miampita eo, satria avy aty amin'ny andaniny sy ny avy aty amin'ny akila misy tanàna, de misy tanimbary, de ny olona zany le mandeha maraina iny, satria zay kosa aloha hoe sambany izy vao mahita an'izany arabe lehibe zany. Zay iny le fanontaniako teto hoe inona moa mahasamihafa an'le arabe fa tsy lehibe io. Ah, inona moa mahasamihafa an'le hoe rocade sy bypass ary le autoroute? Tsisy ny tia tsisy izy, de mpanao sary mihetsika zay ao anatin'izay. Fa io be de be mipita mihitsy, tena hitanao mihitsy, de mila mandeha milamina zany tsika ao anatin'ilay izy, manaraka ny tena fenitra ve aloha le tara, satria le tara zao rehefa tena jerentsika, raha ohatra i Gaeta Andriatsilavery lasa any, jereo tsara any le tara aty amin'ny sisy, satria mandeha zao le tara io, de misy an'le vato kely aty amin'ny sisy, le natao amin'ny mpandeha tongotra, de jereo tsara ny ateviny, tsy misy 3 centimètre akory le aty amin'ny sisiny. Zany hoe amin'ny akapobeany zany io le mandrakotra an'le izy io eo amin'ny 3 centimètre raha misy. Ary le izy oa matoa io matoa nanotokanana na inona moa zany zay fiteny azy, fa matoa io nraisina. De azo ampiasaina. De azo ampiasaina ary vita io normalement zany raha ny fenitra ny tokony ho izy. De iny zany aloha le efa tsy kitihana ntsony, fa hoe ho anareo zay eritreritra ohatry ny ahoana zany autoroute Antananarivo Toamasina zany de io mipatiny raha fitenin'ny tanora azy zany, io ny sombiny, io ny santionany ao anatin'izay. Mbola tsy tonga ny Toamasina io, sao de mieritreritra hoe Tananarivo Toamasina io. Tananarivo 8 kilometatra io, fa raha jerentsika 8 kilometra, fa ohatra mba tian'le mesera izay hoe tiako resaka kivalovalo ty zao 8 kilometatra tadiditsika zany 8 centimetatra. Fa zao anie, raha jerentsika fotsiny ohatra ny ao Maorisy sy ny atsy Afrika, reo firenena afrikanina namantsika reto zany ao anatin'ny SADC fotsiny zao ohatra, raha mijery an'izany atao hoe autoroute ny rehetra, tsy ohatran'io le izy, tsy io mihitsy. Izany hoe ilay izy izany lasa fombafomba fotsiny entina ilazana fa hoe miasa ny fanjakana. Autoroute io fa autoroute vita malagasy. Ka zay mantsy ilay izy lasa manao hoe manenjika isa fotsiny. Dia jereo anie 7 kilometatra ny fanarahana anie. Fa 8 kilometatra anie ny vita e. Dia niantsoana. Ah io tsy maintsy ho vita io. Ah za kosa aloha miaro an'ilay fitondrana mihitsy aza atao tsy maintsy vita io. Fa fa tazomina ny tena tendany ihany koa izy ka io tsy maintsy vita io ary efa tsy efa hitanareo ve fa 8 kilometatra ange ny vita tao anatin'izay 3 taona izay. Dikan'izay a manaovy nareo kajy fa nareo olona nianatra daholo fa eo amin'ny 90 taona io dia vita ary tsy maintsy vita io. Ny ahy rehefa nampanantenaiko dia tanteraka hoy ilay filoha izay ao anatin'izay fa tsy maintsy vita io any amin'ny raha io hafainganam-pandeha io dia any amin'ny 90 taona any izany no vita ary mampatsiahy anah moa izany nisy an'ilay tafaresaka tamina ray aman-dreny izay hanakatonantsika an'iny resaka téléphérique iny dia nisy ray aman-dreny am-pinoana izay izany teto Antananarivo dia nisy olona avy any Toamasina izany nanatrika an'ilay zaika be tao anatin'ny teto Antananarivo dia niteny tamin'io ray aman-dreny am-panahy io hoe Rahoviana no mba mba tongava mitsidika any aminay e, mba mankanesa any Toamasina e! Dia hoy io ray aman-dreny am-panahy io tao anatin'izay hoe, Rehefa vita ny autoroute ry zanako. Izany hoe raha hiandry an'ilay autoroute izany io ray aman-dreny am-panahy io. Ie, miroso an'ilay sms tsika aloha raha hanahirana. Ie, miarahaba anareo amin'ny fandaharana dia ahoana ny fandehany, saika hanontany kely hoe Manahoana andoavam-bola ve dia ohatr'inona ny vidin'ity karinem-pokontany ity hoy ny mpihaino any Tsiroanomandidy any. Eo amin'ny 1000 ariary eo izany aloha izy amin'ny ankapobeny fa asakasak'izay arakaraky ny fokontany ihany koa sy ny ohatran'izay sy izay sy izay ny ao anatin'izay prix izay. Fa afaka miroso amin'ny fandraisana antso amin'izay tsika. Fa vakiana aloha ny sms izay voaray tsy ahabe kibo tsy hitelemana ny hafatra. Salama iareo Jocelyn avy aty Sambava ihany. Tsy kajo miteny za hoe zahay aty tena empaka tanteraka Rajoelina ino tokony atao e? Maty borona eto asika mianakavy hoy Jocelyn avy any Sambava. Inona no tokony atao ka eo le hoe inona no tokony atao? Manana andraikitra izany olom-pirenena izany, izay no havaly anao zokibe. Jocelyn moa dia mazoto mihitsy mihaino an'ity fandaharantsika ity, kopahana tanana manokana mihitsy ihany koa any Sambava any. Inona no tokony atao? Efa nisy vahiny, efa nisy ny vahiny teto amin'ny fandaharana niteny an'izay hoe manana andraikitra ny olom-pirenena eto amin'ny tany sy ny firenena fa tsy hitazam-potsiny Otran'izao. Salama kolo a, tena mafy ny mahazo antsika Malagasy ty noho ny fandalovan'ny cyclone volomboasary izay miadam-pandeha nefa tena mahery ka mandravarava hatrany amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Tena mba tsy matahotra ilay ilay mpamorona tokoa ty rangahy reo ka, hoy Roger avy any Alakamisy Ambohimaha. Mahereza ry Malagasy namana, hoy ny mpihaino antsika. Ia. Ndao ary tsika hiroso amin'ny fandraisana ny antso an-tariby amin'izay amin'izao maraindraina izao. Miarahaba anao. Ia. Eo am-pandaminana ny lafiny teknika ao anatin'izay antso izay dia tsetsatsetsa tsy aritra nisy fotoana Tamin'ity herinandro ity Marijaona, miresaka an'ilay autoroute mantsy tsika, fa tamin'ity aho tena nisy tsy salama zay mantsy tao amin'ny dia nentina tao amin'ny manara-penitra, hopitaly manara-penitra etsy etsy akaikintsika etsy, fa tena marina mafy aho zany ry Marijaona, tena hoe ahoana, za za mantsy aza tsy tena sambany aloha zany raha tsorina sambany no tena hoe tao amin'ilay manara-penitra, raha jerena avy aty ivelany izy mantsy dia voaloko madio tsara. Fa ny ao anatiny ary tena dia tao amin'ny urgence mantsy zany nitondra nitondra an'ilay dadatoanay zay, nisy dadatoa zany tena tsy salama dia nakao fa tena marina mafy ny fahadiovana voalohany aloha zay tsy voahaja, ny lokon'io rindrina ao amin'ny urgence io Marijaona oharina amin'ilay loko avy aty ivelany ary ny tena Ny tena nanaitra tamin'ilay izy an, amaranako an'izay dia roso amin'ny fandraisana antso tsika, tia fetsifetsena sy, le eo moa izany tsy ifamezan-tsiny hoe le ka le mpiasam-panjakana kely karama, ka le le mpiasam-panjakana tsy mahavelona azy intsony ny karamany, tsisy fiakaram-bidy, tsisy fisondrotan'ny karama, fa aty amin'ny marary, raisintsika, ity vetivety fotsiny, iray minitra fotsiny ry zmrahalahy, hanao scanner izany, mila atao scanner le dadatoanay, hum. Eto amin'ny hopitaly Manara-penitra Antananarivo ilay resahako io dia hoe efa fantatra dieny mialoha izany hoe 200, 220 no manao an'ilay scanner. Dia. Manantona an'ilay sekretera zany eo amin'ny sekre satria misy tompon'andraikitra indray eo amin'ilay scanner, nanantona an'ilay sekretera, ya ohatrinona ilay manao an'ilay scanner zany, miverina nanontany zany aloha hoe sao dia mba mora ko sao dia nidina ko, 240, hein, fa nga tsy 220, hay fa nga nareo marary ato, ye ko marary ato, zay ko marary avy aiza indray, hay raha marary ato dia 220, Hay ok ary. Dia aloha etsy ny eo amin'ny session sy ny ohatran'izay sy izay ireny mantsy ny fandoavana an'ilay izy zany. Aloha etsy ilay vola dia rehefa azo ilay facture sy ny ohatran'izay sy ny reçu sy ny blablabla dia miverina eto ianareo. Dia voaloha izany ilay izy dia niverina teo. Hay ok ary, mandroso ianareo. Tonga ao anatiny amin'izay dia tonga eo indray zany dia misy tsy haiko dokotera moa zany sa inona zany ny filazan'le mpikitikitika sy mpikirakira le scanner eo dia hozy indray le anona eo efa fantatrareo moa ny vola aloa amin'le scanner? Ie 220 ein 220 dia tonga dia raisina eto le izy hozy le olona tao zany dia gaga zany raisina eto ahoana? Eny e, tonga dia raisina eto ilay izy fa tsy aloha any ivelany fa zay tsy inona no manao an'ilay scanner dia raisina eto ilay izy ka asa efa voaomanareo any ve ilay izy sa sa vitaina aloha ity dia rehefa vita ity scanner ity dia alohanareo ilay izy? Efa voaloha ange ilay izy e, ity ilay taratasy nandoavana an'ilay izy tary tatsy amin'ilay ara-dalàna io izany a, tatsy amin'ilay ara-dalàna hein, efa voaloha ahoana? Fa nga tsy notenenin'le sekretera tatsy hoe ohatran'izao sy zao zao ange ny fanaovana an'le izy ato no aloha fa tsy fa tsy any, eo zany 200 220 amin'io ny resaka ary olona marary olona avy any amin'ny urgence no tratran'izany tranga izany de eo le dadatoanay io zany tsy hoe tsy hoe le fianakaviana voakasika fa mba io zany ny hitan'ny tena ary nahitako an'izay hoe ny antony hiresahako an'izy Tsy tranga ray io fa efa fanaon-dry zareo io matoa nisy an'izay fa tsy hoe le dadatoanay no nataony de hoe io de tabatabainy amin'ny Kolo TV FM io indray amin'ny deona fandehany io fa tranga misy eny anivon'ilay hopitalim-panjakana izany tompoko lahy sy tompoko vavy ary rehefa avy eo moa tsika handray antso de ho entintsika eo hitantsika eo hoe ahoana fa tranga misy izany ary avy eo rehefa naseho ilay izy de hoe aa antsoy mihitsy ilay sekretera, nantsoina ilay sekretera tao anatin'izay, aiza le fa ahoana angaha tsy nazavainareo anazy le fandoavana an'ilay vola, aa ka reo marary ato reo de 220 ny azy de naloa tetsy amin'ny session tetsy ny anona sy anona, hay izy, eny e, ok ndao ndao fa urgence reto e, ndao de ndao raisina izy zany de ampidirina fa ok zany e, lasa, de eo vita zany le izy. Fa saikatra nandoa 220 hafa manaraka faharoa zany raha ohatra ka sendra ny raha ohatra zany hoe ny tena moa zany hoe dadatoa fa raha le zanaka ny teo tena mba marina mafy ry Marijaona mety nandoa satria domelina ao anatin'le tsy fahasalamana maika sy ny ohatran'izay ny fahasalamana ny voalohan-karena mety tratra tao nandoa an'izay faharoa zay fa ny tena moa amin'ny maha hoe fianakaviana le izy mba nanana recul kely zany hoe fa inona ity vola naloa tatsy ity zany raha mbola handoa eto a Dia nahita an'izay tranga izay izany le le izy tamin'ilay dadatoanay. Avy eo izay mivoaka eo aho, dia hoe ny anareo ohatrinona? 220. Ah, ny anay hozy izy 240 hozy le olona anankiray indray an, avy natao tao koa. Dia hoe fa nareo nga any ivelany? Ah, ako tsika ary mifanila vodirindrina eo amin'ilay urgence io. Ah, ny anay efa 20 ka, ny anay 240. Dia izay nasainy nividy an'ity zavatra ity hoe hoe mila mila an'izany Inona ity ze zavatra tsy tadidiko zay ohatra ny terme technique kely zay. Mila mividy an'izany hono, nga nareo tsy nampividianana an'izany fa ilaina an'izany hono le scanner. Aa tsy nampividianana fa tonga de natao le izy 220 iny ihany de ny zareo nanao azy tao. Ka zay nasainy nividy de de hoe ao amin-dry zareo ihany mividy, le ao anatiny efa ao am'le scanner zany e, ao am'le ao ihany no mividy an'le izy 210. Hoe ao zany mividy an'le zavatra ohatran'ny zavatra tsy tadidiko moa le anarany, hoe vidiana 210 io zavatra io, fa mba nisy hono tao, mba nisy ary tao amin'zareo fa raha tany amin'ny pharmacie io 250 hono, fa nisy tao amin-dry zareo le izy de tonga de nilamina teo le izy de niraisy de tonga de mba zay ary mba vita an'izay, fa mila an'izany foana ange hono isaky ny manao scanner e, any anay tsy nila an'izany, ahoana koa ary zany hozy izy, zay, ndao fa mangetaheta be ny mpiheno, misaotra betsaka. Ie. Dia ohatran'izany resaka fahasalamana iny tsetsatsetsa tsy aritra tao anatin'izay. Ndao ary e! Dia ahoana ny fandehany tompokolahy sy tompokovavy? Miarahaba anao, efa tafiditra soamatsara ianao. Ny fandaharana dia ahoana fandehany? Haneho hevitra amin'ity toe-draharaha misy amin'ity firenena ity, avy aty amin'ny kaominina Alasora ihany no miantso. Ny voalohany indrindra dia sao dia Sady Andamoka ny afera Boeing 777. Ny gazety moa mitatitra hoe maro ny voarohirohy. Dia mahay manapi-drano sy mamono afo mitondra amin'ny citerne firy manko izao fitondrana izao. amin'ny resaka toy ny iny Ambohimalaza iny. Izao indray dia mahatonga izao fahantrana mihoa-pampana izao vokatry ny deal nataony tamin'ny rainy anankiray izay sarotra ny manonona anarana. Par commune eto Madagasikara dia misy dian-tanany sy misy anaty daholo eny na tety amin'ny commune Alasora ary. Satria vokatry ny ampihimamba loatra, monopoliser-na loatra ny atsonia, letchis, ny vanille, zao zao dia mitovy ny harikovera mora noho ny vanille amin'izao vaninandro izao ka tsy dia gaga aho raha dia tsisy intsony ny resaka devise sy inona. Ô ry C11 amba tena mangetaheta izahay a! Miomàna, sarotra moa fa ohatran'ny mifonana raha propagande izy ity, maoka ho tsara omana ny amin'ny 2028 fa dia eny amin'ny haino vaky jery dia efa mandrangaranga ry zareo fa efa tonga dia ry zareo hono ny hipetraka eo fa sous forme indray ny fifidianana, ataoko adala ry zareo mianakavy ka tezitra, efa niteny aho tamin'ny herinandro hoe tsy tandrindriny am-periry ity ny andro n'inona ka na ohatry ny mpanjakan'i Angletera ka hoe ny zanak'i Ianona dia Ianona Ianona fa manabadrabadra loatra. Zatra loatra ohatry ny mody miala tsiny indray ity le manao ino ity le mandrahona ho faty an'ity mpanao gazety vahiny. Tsy mpanao gazety gasy daholo ange ity zavatra misy ity ka azo atao fa sao dia mody voakarama indray iny rangahy iny. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao ihany koa amin'izay fanehoan-kevitrao izay. Ie, ampandrosotsika hatrany izay antso efa vombonina ao ambadimbadika ao. Raha miresaka an'izany toe-draharaham-pirenena izany isika, manalasalasala amin'ny atao hoe trotraka ronono mangotraka ronono an-tavy ihany ny tena, kiraoty ny borotsaka, tsy fantatra izay hovonjena, na ny ronono an-tavy, na ihany koa ny kilaoty no ampiakarina nefa ny rafozana efa miditra eny an-tokonam-baravarana moa izany. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba anao dia ahoana ny fandehany? Efa tafiditra soamantsara ianao. Ya, mampionona avy aty Tamatave ihany. Miarahaba anao dia ahoana ny fandehany? Ah, tsy izany manko fa mieritreritra an'ity fitondrana ity aho amin'ilay resaka fitokatokanana ity. Aty ary ny tavy ara tokanana. Eny tompoko. Ya, maheno anao tsara. Dia tena mahagaga, tsy zavatra manjary. Aty ny jiro tapaka foana. Ny taminay izao tamin'ny Ambadiko omaly angamba nanomboka tamin'ny efatra maraina ny tapaka ny jiro, amin'ny 10 sasany alina vao miverina. Zany? Pavé 500 mètres tokanana. Tsy mety izany e. Mbola ao ianao an? An? Za mbola ato ka. Fa tena mampalahelo le fitondrana mijaly ny vahoakany zany fa tsy mijery ny majinika, tsy raha werawera. Tokatokana fahatany pavé tokanana zany ve de ah! Fa dia mankasitraka indrindra tompoko. Mankasitraka anao ihany koa amin'izay tatitra noentinao izay. Pavé tokanana, ny jiro tapaka lava, tsy misy fiadanana ihany koa ho an'ny vahoaka malagasy. Nefa na izany na tsy izany angamba tsy mbola nisy hoe vahoaka malagasy na dia tapaka lava ara ny jiro ka nitokana hoe tsy handoa vidin-jiro. Raharaha be maso fa mety ho batain'ny jirama hatramin'ny kaontera ao an-trano ary. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba anao. Efa tafiditra soamantsara ianao namako. Ahoana? Miarahaba anareo eto amin'ny ahoana ny fandehany. Fa zao an, Ranaivo avy aty Analakely any le miantso an. Fa zao, inona moa resaka any amin'ny fahasalamana le noteneninao teo hoe misy vola ohatrinona dia any amin'ny hopitalim-panjakana moa iny e. Fa dira indray hoa ao amin'ny domaine-mpanjakana indray le izy dia misy Vandravandra be eo an-tokotany eo hoe certificat de situation juridique vita eo no eo. Dia gaga aho fa ny saina hampanaovina an'le le namako moa ny saiko manao anazy fa za efa mipetraka ery amin'ny sisiny ery fa efa leo be amin'le hoe miandry 20 jours. Dia avy eo indray mbola le ery indray nivoaka avy any vao hoe afaka 20 andro hono ity e! Oay, inona ary ity? Dia mba maimay ihany ny tena dia mba manontany ny manodidina hoe ahoana fa misy toa mitsofoka any dia mivoaka avy any toa ohatran'ny mihiramihirana ery. Dia avy eo moa ry zareo no niteny hoe 250 000 hono ny juridique anankiray raha tian'lah ho vita eo no eo. Dia tsy manana an'izay koa za aloha e. Tsy nanana an'ilay 250 000 aho fa tena tsy laitra ilay izy fa Dia miteny aho hoe ahoana ny ahafahan-dry zareo manao an'izany fa tsy mba misy azo itarainana ve any amin'ny kisefosefo any? Dia hoy izy hoe matoa misy sahy manao an'izany dia manao koa ny eo amboniny e! Dia ke inona tsy hitako izany izay ho tenenina satria matoa ny eo amboniny manao dia tsy afaka miteny dia samy manao, ny eo amboniny izany manao daholo e, dia samy manao daholo izany ka tsy haiko iza no tena ambony be indrindra ao, tena mba io le sotra vandravandra be hoe vita eo no eo, alao moa io dia atero ary amin'ny dia any ambony indrindra dia izay vao ataony any am-baravarany any fa aza atao eo amin'ny domaine eo fa mahamenatra be mahitsy. Misaotra le izy hoe ze juridique misy hoe BAT na B de vita eo no eo. Ay, nenah nefa misy tsara an'le izy mahitsiny fa ee 20 jours hono e. 20 andro ihany, 20 andro. Hitanareo? Mankasitraka anao ihany koa. Izay le toe-java-misy eto amin'ity tany sy firenena ity a, manoatra noho ny ireny ery amin'ny fakan-tsary ery ka hoe fa sary vita dimy minitra le izy apetraka ary matoa le izy vita ao anatin'izay ihany koa Inona no tokony ho atao? Satria ao anatin'ireny toe-javatra ireny raha miresaka fotsiny izao tsika ny mamangy olona izao ohatra ao amin'ny fonja, efa nentiko teto ihany izy ity, dia misy filaharana ao ary milahatra ianao maka an'ilay fahazahoan-dalana andeha hiresaka amin'ilay olona ho vangianao izay ao anatin'ny toeram-panitsiana ireny. Fa ny mahagaga misy tsy milahatra fa mandoa vola 1150 ariary. Izany hoe misy ihany ny tahaka izany. Misy ny fanamorana. Inona no tsy anaovana an'ilay asa? Dia tonga dia teny tsotra mazava be, mahitsy sahala amin'ny tsinaim-balala hoe kamo ianareo. Kamo ianareo. Izany hoe raha tsy misy karama ivelan'ilay raisinareo na ilay atao hoe bôjy supplémentaire, tsy hanao an'ilay asa mihitsy ve izany ianareo mpiasam-panjakana? Ary efa resahana foana matetika anie ny zavatra anankiray Tsy mampi, tsy misy ny fifandaminana eto amin'ny atao hoe fitata, fanaovana raharaham-panjakana ohatra, milaza fotsiny ohatra zao sanatria ny vava nadin'ny lela raha ohatra hoe very zao ohatra ny kara-panondronao dia miteny aminao aho zao fa tsy maintsy hanao déclaration de perte ianao sy ny ohatr'izany, tsy maintsy manapaka ny asanao aloha ianao andavanandro, tsy maintsy manapaka ianao satria misy Tsy hanao an'izany mihitsy, tsy tsy hisokatra mihitsy ny eny anivon'ny kaominina hisahana an'izany sy ny ery amin'ny ny eny amin'ny zandarmaria moa izany afaka mitsoroka ao anatin'izay ihany fa ny eny anivon'ny kaominina, ny any anivon'ny fokontany. Ny dikany, amin'ny firy ny ora fidirana ny sasany, amin'ny amin'ny 9 no miditra miasa, mikilavaka fotsiny ny mpiasam-panjakana sasany, amin'ny efatra ora dia efa iny fa dila ny birao, ianao nefa nirava aty amin'ny orinasa, niditra tamin'ny 8, mirava ianao amin'ny 5 mandra-pahatonga anao any efa mihidy tanteraka ny biraom-panjakana. Any izany anisan'ny hoe olana anankiray sedraina. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba anao. Miarahaba an'i Fenasina, miarahaba an'i Marijaona, miarahaba ny teknisiana. Madame Ravo ihany i Soraka. Voalohany aloha hanao remarque kely aho. Aleo re mba hanonona anarana sy toerana ihany ilay olona miditra e. Faharoa manaraka an'izany, be resaka loatra tsy haino hasina kosa e. Lasa message vocal foana izay nefa efa mba tafiditra. Fahatelo manaraka an'izany dia momba ny téléphérique no asiako resaka kely. Naheno aho tany amin'ny radio Rahavavy teo mantsy ny hoe vola an'io ihany no namerenana an'io, izany hoe isika izay mitaingana an'io ihany izany dia efa mahaverina an'io. Dia ny famatsiam-bola koa izany hono an, efa miraradraratra be. Tsy haiko ny fahamarinany. Amiko manokana, tombontsoa an'olon-tokana ny fahalalako an'io téléphérique io fa raha ohatra io ka misy Itaosy, Misy Anosizato, misy Alasora misy anà. Na izaho raha tena mpitaingina foana mihitsy. Fa aza mbola mirehareha aloha raha tsy vitanareo izay. Fahatelo manaraka an'izany, misy radio izay hoa tena ohatran'ny tsy mendrika daholo ilay olona miantso eo satria antony an, tena fantatra mihitsy hoe mpanampina député izay no tena mba asiany miantso ao. Tena vakiana fotsiny. Fa mampalahelo. Izany ve no hoe atao eto amintsika dia hoe mandroso ve tsika? Tsika tsy mandroso izany. Raha hampidina olona any ambanivohitra tsika, raha tsy vita ny lalana tsy ho tafavoaka mihitsy tsika. Fa dia tena hoe mampalahelo. Dia izay no ataoko hoe tsy mahay le mpitondra antsika, zavatra tsisy fantany. Ahoana moa no ahafantarany an'izay fambolena any ambanivohitrako? Vary ary lazainy fa 2 taona vao vao miakatra. Tsisy zavatra hainy mihitsy hoa le izy. Fa tsika nefany an, raha tsy tena hoe misikina tena hoe tsy haiko, tsy hahala ny eo zany tsika satria izy efa mirehareha be fa 2028 efa anazy fa ny 2023 ndray isika jerevana hozy izy. Mampalahelo ary dia marina tokoa zany fa tsy tsika ange sambo eto e. Ka zay ny ataoko hoe izaho, ianao, nareo rehetra mpihaino reo, inona no tokony ataontsika? Fa mafy zao a! Ary tena mbola hihoatra an'izao ara ny mahazo antsika fa dia tsy haiko aloha fa. Raha ho anah manokana izany tena ketraka, tsy hitako intsony izay zavatra atao hoe inona no hanavotana an'ity firenentsika ity fa dia mankasitraka indrindra reto a. Mankasitraka anao ihany koa izay anisan'ny naneho hevitra amin'izay, aza mbola kivy aloha, aza mbola ketraka ihany koa fa mbola misy foana ny fanantenana na izany na tsy izany ary dia natao ihany koa no miteny, aleo hiteny mba tsy hananan-tsiny ao anatin'ireny toe-draharaha rehetrarehetra ireny. Ee, ampandrosoantsika hatrany izay antso vonombononao, somary tomefomefo kely ianareo ny iray miditra dia tsy mifampitotona izay lasa messagerie ny ankabeazany moa izany. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba anao. Miarahaba tompoko. Tompoko, Baby avy aty Tamatave ihany. Miarahaba antsika any. Kely. Ia, ny hevitro izany dia izao. Raha karaha izany téléphérique ataon-jareo dododegna Antananarivo io izany dia tsy mipaka aminay aty Tamatave aty. Ary amin'izao hoe hiditra mpianatra tena mampalahelo mihitsy mahazo anay aty Tamatave. Ary téléphérique io izany raha toa vao tonga Tamatave eto izy magnome tosika fameno hifidianana ze olo managna an'ireny carte Andry Rajoelina regny fotsiny izany e mahazo tosika fameno. Kanefa sahirana efa firy taogno zahay zay tapak'asa. Zao aza zay mba nahazo taratasy kely tsy haiko fa hoe miankina amy fanjakana tsy haiko na tam patron-nay taloha tam Tiko de zay zay mba miandry anle taratasy zay zao zay miankina amy fanjakana mba tsonjovy zahay tompoko ary ambanivolo zany amin'ny andro ok io fa mitovy am Tamatave gn'ambanivohitra efa lany raha ny asainy misy firy taogna telo andro fotsiny telo volagny efatry volagny defa lany de aiza loatra zany ny firagnanay aty zalahy mampalahelo ary hangalatra anao maty. Eh, mihinagna anao anao mahazo kely anao maty satria mivaky trano sy tany. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao, ary tena marina tokoa izany voalazan'ny mpihaino antsika avy any Toamasina izany hoe ny eo an-tanana tsy misy mba mitady kely ianao nefa ny tandindomin-doza indray tsy mandry lavo loha, tsy mandry fahalemana ihany koa ny amin'ny zavatra rehetra izay eo am-pelatanana eo. Tohizako hatrany aloha ny resaka sy ny famakafakana mandra-piandry izay antso tonga ato ambadimbadika ato. Raha miresaka an'izany isika dia ny olana mihitsy dia ny hoe fanavakavahan'ny fitondrana ny amin'ny hoe fandraisany hoe mpanohatra sy ny mpomba. Raha ny tokony ho izy dia tsy manana fahavalo intsony raha nandray an'izany ny filoham-pirenena teny am-piandohana fa tokony ho iray hampiray ny vahoaka malagasy. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba anao. Miarahaba tompoko. Ie, lasa ianao nefa efa voaray soamatsara. Raintsika ny antso manaraka ary e. Miarahaba anao indray. Efa tafiditra soamatsara ianao. Lasa ianao nefa efa voaray ny antso. Ao anatin'ny toe-javatra tahaka ireny dia tokony tsy hijeren'ny mpitondra ny hoe ity mpomba, ity mpanohatra. Fa matoa ihany koa ny olona anankiray miteny zavatra tsy mitovy fijery aminao, dikan'izay misy raha donc ao. Ary mila jerena izany zavatra rehetra rehetra izany. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Allo? Eh, maheno anao tsara. Ay, mampina aty Alaotra ihany. Dia ahoana ny fandehany? Ay, inona moa ny zavatra misy eto amintsika fa zavatra izay efa tsy mandeha amin'izay laoniny intsony ange ny zavatra misy eto amintsika sao e. Aiza n'aiza idiranao amin'izao dia efa misy vola vao tsisy vola dia efa eo ianao no raisin'ilay. Na ho any amin'ny hopitaly ianao na ho any amin'ny fokontany ianao na ho any amin'ny biraom-panjakana rehetra rehetra ianao dia efa izay. Vola daholo. Izay hoa dia matoa e. Mankasitraka anao ihany koa ao anatin'izay fanamafisana izay.